Ho antsika fikabagnana na fiagonana, lakilasy, ny agny amin'ny commune agny, eny fa na dia ny agny amin'ny fokontany aza. Angaha samborin-dratsy zao? Angaha izy mpanao asa soa tanàna ty? Ka te hanao fitadiavam-bola amin'ny alalan'ny film Vinantolahy Miketrika izay nataon'i Velonoro sy ry Rabola mianakavy. Sao dia ratsy fitondran-tegna koa ialahy teo? Tena soa aby ny fitondran-tegnako fa ry zalahy mihitsy ry mamaly. Koa dia aza misalasala ry mora hiara-hiasa aminay ianareo fa ny fitaovana efa complet ny antsika amin'ny alalan'ny écran géant na ny écran lihodaka hijerevantsika ny film. Mba efatra mpianatra dimy zany anie baba tsy golobolon'olo ro mahazo an'izany. Lany fotsiny ny volako nandoavana ny écolage ny lahy. Faharoan'ny farany iny izay, alohan'ny farany ary. Koa dia aza misalasala ry hiara-hiasa aminay fa misokatra ho antsika rehetra ny film Vinantolahy Miketrika lay hitadia hola madiny ao aza mivaovao amin'ny kargna. Ia koa ry VC miaso ty a! Kay moa i Velonoro Colonel. Raha mila fagnazavana fagnampiny dia kaiho ary moa ny laharana 0 34 65 889 30 na ny page Facebook Vinantolahy Miketrika. Ingahy koa dia saro-piaro. Kilonga lahy dia koa dangory ty mba dia mahasaro-piaro anareo. Film vinantolahy miketrika natao ho zirain'ny mpianakavy io sa mba misy raha atahorana?